Ny AMFFPM Fahavanona dia faly manolotra sy manasa antsika am-pitiavana hijery ny. Concert de Noël virtuel amin'ny zotram-pifandraisana YouTube, Facebook ary Zoom. Ny alakamisy 24 desambra 2020, manomboka amin'ny folo ora alina. Hidera sy hankalaza ny Tompo isika noho ny fetin'ny Krismasy 2020. Na dia ao anatin'ny fotoan-tsarotra ara-pahasalamana aza isika. Mitsangàna, mihazavà, fa tonga ny fahazavanao, ary ny voninahitr'i Jehovah efa miposaka aminao. Isaia toko faha-60, andininy voalohany. Ho an'Andriamanitra irery anie ny voninahitra.